Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao ary anasananao hatrany anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra ary dia omenanao ny vaovao izay lohatenim-baovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Mpitandro ny filaminana maro no tonga teny amin'ny trano fonenany solombam-bahoaka ny Madagasikara hianatra Razafimanantsoa androany araka ny fampitam-baovao voaray. Ezekiel dia tsy totosa ihany koa ny hetsika izay nokasain'ny mpanohatra ho tanterahana teny Ambojatovo sy ny kianjany 13 Mey izay voadidina mpitandro ny filaminana vao maraina. Resahana any amin'ireo hainao manjery sasatsasany any ivelany toetra rasy ny savorovory politika misy eto Madagasikara. Sokajian'ny mpanao gazety vahiny Ody Jadona no misy eto Madagasikara manoloana ny fanakanana ireo hetsika sy fisamborana misesisesy. Mitoa kosa hatramin'izao fotoana izao ny fitakian'ny mpianatra ho toliara ny vadis-pianarana nisy moa ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny mpitandro ny filaminana izay niteraka korotana tany an-toerana. Zandary 7 no naratra teo am-panatanterahana ny asa ny ary 4 no maty tao anatin'ny 2 volana voalohany taona 2020 araka ny fampitam-baovao voaray. Fa niverina indray ny hetsika fanoherana ny demokrasia ao Algeria rehefa nangina nandritra ny herintaona izany. Anisan'ireo stationom-baovao mazava ho azy ho arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Faraky nefa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia mpitandro ny filaminana maro no tonga teny amin'ny trano fonenany solombam-bahoaka Antitra Razafimanantsoa androany. Tsy voalaza ny antony fisavana araka ny fanazavana nambarany député Antitra Razafimanantsoa kosa tao anatin'ny pejy Facebook ny famokasany hiditra amboletra ao amin'ny toeram-ponenany ireo zandary ireo hatry ny maraina. Tsy totosa kosa nefa etsekilan'izay ny tetika ny hetsika nokasain'ny rodobe ny mpanohatra ho tanterahana teny Ambojatovo tamin'ity androany ity voadidina mpitandro ny filaminana vao maraina ny toerana. Mpanao gazety 2 kosa no voasakatsakana teo ampanaovana ny asany. Ankoatra ireo mpivarotra sy olon-tsotra voatotohana noho ny fahatapahan-dalana izay nateraky ny mpitandro ny filaminana. Nandefa fanambarana tao amin'ny pejy Facebook ny solombam-bahoaka ny Madagasikara Antitra Razafimanantsoa fa mitady hiditra amboletra ao amin'ny toeram-ponenany eny ampita-tafika ireo zandary androany maraina. Tsy nisy anefa araka ny fanazavana ny taratasy fahazon-dalana teny amin'ireo zandary anatanteraka izany. Mendrika Ody Jadona ny tranga androany ho iatran'ny solombam-bahoaka Antitra Razafimanantsoa. Tetsekilany tsy totosa ihany koa ny hetsiky ny mpanohitra izay nokasaina tao teny Ambojatovo androany vao maraina mantsy dia efa voadidina mpitandro ny filaminana Ambojatovo. Antony iray ho nahatonga ny mpitolona tsy androso eny Ambojatovo. Vokatra izay tapaka ny lalana rehetra miditra ny kianjany 13 Mey. Anisan'ireo voasakatsakana teo ampanaovana ny asany tamin'ity androany ity ireo mpanao gazety ireto.
nosamboriny ireo mpitandro ny filaminana izy ireo nanaovana famitorana araka ny fanazavany voalaza ho niarany herisetra nefa ireto mpanao gazety ireto nandritra izany. Aminay aloha le izy zany marina zareo manao asany zareo fa raha ohatra ka mba mitondra fagnazavagna le olona mba inona zany ekegny misy mba hagnavagna vary tsy varivary fa tsy atao menasy ane zany nazy zay zany tena menasy mipetrony zany le mangina zay ho za afaka miantso directeur clandestin zay mihitsy zany le mona ampiasainy zara zay ho za afaka miantso an'le i patron de presse nay zay ao zare fa tsy afaka magnantso ok zany zay fa manao vasanare zanareo dia zay koa za manao asanay. Voatotoana ihany koa ny fitadiavana ireo mpivarotra sy olon-tsotra zara raha misy olona tonga hoy ireo mpivarotra teny Analakely no ny fisian'ireo mpitandro ny filaminana maro manan-kandalana. Misenele izy satria diseritrehitra anao fa nohatra hoe mibus andehananao aty amin'ny ville ary dia lasa sahirana be anao satria lasa tsy tafiakatra tanteraka aty amin'ny tokony alehanao le bus. Dia ohatr'izay zao dia lasa somary problème dia misenele. Ilay izy zany raha ohatra hoe tsy nisy ilay hetsika dia tokony tsy mibarena ilay lalana. Tena misy mihitsy ilay izy satria izao ary izao ilay olona ilay olona raha zany tena hoe nidirany aty zany voateny ndana miverina ary ndana makary dia lasa nalay olona miditra aty aminay zany zao tsisy. Tokony mba tsisy zany ilay hetsika dia tokony mba avela ilay olona hianan-kalalahana zany amin'ilay fivezivezeny eto Analakely satria be dia be nge izay no hoe mifidy adavanay dia tonga dia ilay anay kapoaka mihitsy zany tonga dia hoe tena potika tsisy. Misy fiantraikany aloha le izy satria le olona tokony etsena mitondra tomobile na ohatran'izany dia tsy afaka miditra aty tsy tafiditra mihitsy izy. Nefa ny ohatran'izao efa mba presque lanilany ny entanay raha avy midi ohatran'izao. Tokony mba alefa midina le olona zany tokony vahany le barasy dia aleo le olona etsena. Dia le izy ane raha ohatra ka hoe mena malalaka ihany kory zareo atao hoe maneho hevitra azo ataony ny hoe ampidirina izy dia sakanana tsy voaka ao amin'izay zany zareo tonga dia bloquen'ny gendarme hoe tsy mahazo mivoaka eo nareo raha tsy miteny mihitsy ny mpitarika anareo hoe tapitra ny fampitanany anina dia zay vao voaka dia mety le izy fa tsy misy problème ane zany ny olona koa sahirana amin'ny fiainany andavanandro dia mandeha mitady tsy raha in'olona ane le izy raha ohatra ka izay. Nilaza ireo député tao amin'ny miara-manonja androany fa tsy hanao sorona ny vahoaka malagasy izy ireo manoloana ny fisiana mpitandro ny filaminana marobe na tsy totosa aza ny hetsiky ny mpanohatra dia anao tatitra ny somandragizay amin'ny sabotsy ho avy izao hatrany ireo solombambahoaka miara-manonja. Voapetraka soma tsara ny taratasy fampahafantarana fa anao tatitra eny amin'ny somandrakizay ny député Anakenina lany teto boriboritany enina teto Antananarivo. Tsy misy raison mihitsy tsy hanomezanareo anay any toerana io. Faresahana any amin'ireo haino manjery sasantsasany any ivelany ny toetra raha misy savorivory politika eto Madagasikara tato anatin'ny herinandro vitsy izao. Sokajian'ny mpanao gazety vahiny Odidy Jadonary no misy eto Madagasikara manoloana ny fanakanana ireo hetsika samihafa sy ny fisamborana misesisesy. Nanamafy izany ity horonan-tsary isany mirakitra ny tranga teny Analakely ny 20 ny volana febroary sy ny hetsiky ny mpianatra nafatesana tovolahy iray tany Toamasina. La dictature se définit comme un régime arbitraire et coercitif, incompatible avec la liberté politique et le principe de l'égalité devant la loi. Tamina teto toerana ny mpanao gazety Sandra Julien Langlais avy any Luxembourg ny fotoana nandrarana ny hetsiky ny mpanohatra teny Analakely herinandro katroka izao. Nanatrika ny zava-misy Sandra Julien ary namaritra ny fitondrana eto Madagasikara ho fitondrana didy jadona ary ahitana taratra ny tsindry amin'ny endriny rehetra. Tsy mifanaraka amin'ny fahalalana politika dradradradraina sy ny fitsipiky ny fitoviana eo alohan'ny lalàna ny tranga eto Madagasikara raha nambarany. Nanaitra ny sainy maro ny fahitana ny firodorodon'ireo mpitandro ny filaminana tamin'io fotoana io ary tahaka ireny atrika ady lehibe ireny mihitsy no nanambarany Sandra ny fihetsiketsehany izy ireo. Ady atao amin'izy anefa ho hiatrany ity mpanao gazety ity amin'ny vahoaka ve
tsy misy fanajana ny zo amin'ny maha-olom-pirenena intsony eto Madagasikara raha ny fomba fijeriny toy ny biby fampitahorana ny fiavian'ireo mpitandro ny filaminana izay mahavita fihetsika tsy voahevitry masom-bahoaka. Nampiaky ity mpanao gazety ity ny fomba nanehoan'ireo mpitandro ny filaminana ny heriny tamin'ireo mpanao hetsika izay hatreto aloha tsy nandraisana tatitra mifandray amin'ny fioaram-pefy. Tsy amin'ny tranga tahaka ireny velively mantsy no tokony androtsahana mpitandro ny filaminana fa betsaka ireo tsy fandriam-pahalemana miseho etsy seroa hoy Sandra Julian. Nosindriny ihany koa fa nandritry ny fitondran'ny filoham-pirenena Amperinasa Andry Rajoelina dia saika nahitana rahalatsaka hatrany teto Madagasikara. Nataony ho lasitra iray avokoa ireo savorivory politika nifanesy tao anatin'ny taona nifandimby izay nahafatesan'olona maro ny akamarony. Saika nahitana ny filoham-perinasa avokoa izany. Fa nanao fanambarana mahakasika ny raharaham-pirenena hetsakilan'izay ny fikambanana tambona ny tanora mbola obeazina tamin'ity androany ity miantso ny mpanohatra sy ny mpitondra ifanantona ary hiara hijery vahaolana araka izany ny fikambanana miady amin'ny herisetra ity manamy ny mety isiana tranga na herisetra vokatry ny fifandonana eo amin'ny rodota mantsy ny fikambanana tambora tsy miroso aingana amin'ny fifanantonana izy ireo. Ny herisetra ara-politika misy eto amintsika mbola tsy dia tena miseho mivantana fa miseho arakevitra foana matetika. Izay ao anatin'ny fikambanana Tambobe dia hijery sy hamakavaka tokoa mahakasika ny tena hoe herisetra ara-politika satria somary napetraka izay nandritry ny taona 20 taona lasa fa izao izay mandinika fa hiditra amin'ny sehatra rehetra amin'ny endrika rehetra mihitsy ny herisetra. Izay no zavatra tanjona tratrarinay zany ao anatin'ny 10 taona araka amin'ny 2022. Fa mitohy hatramin'izao fotoana izao ny fitakian'ny mpianatry ny Université Mpanjakana ny vatsim-pianarana mivoatra manarak'izay ihany koa ny hetsika izay ataon'ireo mpianatra ao amin'ny Université ny Maninday ao Toliara ho mariky ny tsy fankatoavan'izy ireo ny zava-misy eny anivon'ny Université. Mifanandrina isan'andro ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana any an-toerana amin'izao fotoana izao izay ny afara tamin'ny fandrobana tamin'ity androany ity. Tsy nitsahatra nahitana korotana tao amin'ny Université any Maninday, Toliara, tao anatin'ny andro maromaro nifanesy izay. Raha adiny samy mpianatra no hita tamin'ny afakomaly, dia fifandonan'ny mpianatra sy ny mpitandro ny filaminana indray omaly. Ary fioaram-pefin'ny mpianatra sy ireo mponina ny androany. Hatramin'ny sinetsika, mienjan-droa hatrany ny tady eo amin'ny rotonta. Ny refidrefitra ny baomba mandatsa-dranomaso, anaparitahan'ireo andiana mpianatra. Antony nahatonga ny savorivory ny fikasan'ny mpianatra nakana ny lalam-pirenena fahavito. Nandray ny andraiky ny avy hatrany ny mpitandro ny filaminana. Rehefa vita ny anjarany, dia naveriny tany an-tsekoly ireo mpianatra. Taorian'izay, ny hevitra izy ireo fanindravina ny raharaha. Tsy izany velively anefa noho ny tranga. Naneo ny atezerana ny mpianatra. Nidorany ny pilona ny telimaty eo akaikin'ny sekoly. Niverina ny rotsaka an-tsehatra indray ny mpitandro ny filaminana ary niantso ny mpamonjy voana avy hatrany. Na izany aza, vao fesoama tsara ny afo. Taorian'ity fifanjevoana ity, olona roa indray ny voasambotra. Mariana fanampy ahiahy izy ireo, ka nosavaina ary hita tamin'izany fa nitondra sakosy feno vato ireto farany. Androany, mbola nitohy hatrany ny hetsika nataon'izy ireo, saingy lasa nandroba sy nanimba izay mety ho tandrify azy indray ireo mpianatra sy ny olona sasany teny an-toerana. Ny mpivarotra kojakoja ilaina amin'ny andavanandro no tena lasibatra tamin'izany. Miasa hatrany ny mpitandro ny filaminana ka olona 3 no naratra ary manodidina ny 30 eo no voasambotra tamin'ity raharaha ity. Mariana fa mbola fitakiana vatsim-pianarana ihany no antony izao savorivory izao. Efa mamolavola ny anefana izany kosa ny tompon'andraikitra. Nanambara ny filohan'ny Université any an-toerana tamin'ny alakamisy teo fa hivoaka amin'ny herinandro avy izao ny tety andro hanomezan'ireo vatsim-pianarana mbola tsy voahefa.
fa zandary 7 no naratra teo ampanatanterahana ny asany ary 4 no maty ho an'ny 2 volana voalohany taona 2022 mavesatra ny Salanisa raha ny nambarin'ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarmaria-pirenena. Atsaraina ny fomba fiasa ahafahana miaro ireo zandary ao anatin'ny fanatanterahana ny asany. Mangataka ny ampitsaharana ny korporatisma na ny fifampiarovana ao anatin'ny rafitra iray manoloana ny tsy fifanaran-dalana ihany koa ny avy ao anivon'ny zandarmaria-pirenena izay ho tatery ny rindra tahiry sy rivon'irina Tekaleo ato anatin'ity fanadihadiana ity. Nanomboka ny volana janoary no mankaty zandary 7 no naratra ary 4 no lavo teo ampanatanterahana ny asany. Teboka maromaro mbola mila arenina ampienanana anafoanana ny isandreo zandary mitondra takaitra sy lavo amperinasa hoy ny General Richard Valmanana. Raha jerena fotsiny zao tamin'ity taona ity dia misy 7 naratra teo ampanatanterahana ny asany. Ny nodimandry moa zany hatreto zany dia efa 4 sahady nodimandry ny zandary tamin'ity taona ity. Nefa volana febroary tsika izao dia ao anatin'izay zany ny rahana midinika eto hoe ahoana ny fomba anatanterahana ny asa fahaiza-manao mba tsy isiany zantsony zany ny isian'ireny fiofanana miaraka ataony ny mpitandro filaminana amin'ny fanaovana ny gestion démocratique na volona zany efa natao tany Tomasina izy io misy koa eto Antananarivo misy isaky ny renivohim-paritany sy ny renivohitry ny faritra. Torak'izany koa ny fanamafisana amin'ny fahaiza-manao neny moa zany ny Ambatolampy ny fahaiza-manao an'ny zandary no alefa mandeha any foana azy ireo amin'ilay toeram-pifanana izay navozina io mba hiena zany ireo zandary nodimandry amin'ny fanatanterahana ny asa. Tsy afaka miasa irery ny zandarmaria-pirenena fa tsy maintsy miara-miasa amin'ny polisy-pirenena, tsy maintsy miara-miasa amin'ny tafika, tsy maintsy miara-miasa amin'ny ao amin'ny fitsarana sy ny atitany. Tsy afaka tsy miaraka foana ireo dia ahoana no anamafisana ny fiaraha-miasa amin'ireo mpisehatra amin'ny fandriam-pahalemanareo toy ny atao aminay amin'ny gouvernemanta sy atao amin'ny EMO national. Hojerena akaiky ihany koa ny famerenana ny fanajana ny hasina ho an'ireo zandary manao ny asany eny fotony. Nazy tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny zandarmaria-pirenena Fanamariana ny tranga anseho ny sabotsy lasa teo izay naraisana tatitra momba ny fanambaniana tamina teny nataona olom-boafidy tamin'ny zandary iray. Tsy andefitra amin'ny fanenjehan'ireo olona miny manao fihetsika na fiteny mitory fanambaniana azy ireo ny mpitandro ny filaminana izay nangataka ampitsarana ihany koa ny fialokalofana ao ambadiky ny immunité parlementaire sy ny corporatisme. Dia mba isy amin'izay ilay fanajana ireo zandary mba manatanteraka ny asany, ireo mpitandro ny filaminana amin'ny ankapobeny manatanteraka ny asany fa tsy hoekena intsony, tsy hoekena intsony raha mbola misy manivaiva zandary. Andray andraikitra izahay ho an'izay mbola mpanao an'ireny hoe zandary barety kely tsisy valerany raha izany ataonareo hoe général tsisy valerina tsy mampaninana analy izy fa zay fa le zandary madinika tena tsy mety. Tadio tsara fa reny zandary madinika reny mety tsy ho voafehy reny. Ka zay no mahatonga hoe andraisanay andraikitra zay olona mbola manao an'ireny mba tsy ho tonga amin'ny hoe tsy voafehy le zandarma ka hanao zavatra tsy mety amin'ny olona mbola manao vava tsy ambana ohatran'ireny. Manentana zany dia n'izao sahady oka reny fanambaniana fanaratsiana reny. Zay ministra raha ratsianareo tsy olana mihitsy na ho painareo tsy maninona vonona hiatrika an'izany fa le zandary madinika reny kosa ny polisy madinika ny tafika madinika atsaharo reny zay mahafetena fa reny mety tsy hafeteny reny. Nitanterahana omaly ny fivoriana fanaovana tombana sy fanatsarana ny fomba fiasan'ny zandarmaria-pirenena. Nanatrika izany ny ministry ny filaminam-bahoaka izay nisolitena amin'ny prime ministre ny avy ao anivon'ny ministera amin'ny fitsarana ny tafika ary ny avy amin'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana rafitra izay miara-miasa akaiky amin'ireo zandary ao anatin'ny fanatanterahana ny asany. Fa hiteraka faty antoka ho an'ireo fiarakaretsaka ny fakatoavana ireo taxi moto hiasa eto Antananarivo renivohitra raha ny fanazavany fikamban'ny taxi Antananarivo renivohitra androany. Izy ireo izay nilaza fa tsy anaiky velively ny sin'ny taxi moto
eto andrenivohitra. Mitaky ihany koa ny anasaziana azy ireny izay miasa eto andrenivohitra ho arahantsika eo amin'ny sariny Anja Rakotonorainy. Mahery ny 8 ireo fiarakaretsaka miasa eto andrenivohitra raha ny isa voaray tamin'ny taona 2020 hitarika fahantiantoka ho azy ireo etsy ankilany anefa ny fankatoavana ny taximoto hiasa eto an-toerana araka ny fanazavan'ny FTR na ny fikamban'ny taxi Antananarivo renivohitra androany. Mana amin'ny mety roborobo ny taximoto eto andrenivohitra izy ireo izay afaratra amin'ny tsy fandriampahalemana ho an'ny mpandeha raha ny fitarainana. Kanefa misy ny miteny hoe titeny izay ka tokony hanome sehatra ny hafa ary hanome asa dia ozy izay hoe aoka kosa raha famoronana asa andresahana mba ho tena famoronana asa fa tsy ny asa efa misy ny andeha hopitehana satria raha ny taxivily zany andeha hopitehana eto amin'ny Antananarivo ity dia marobe ireo lasa tsy anasa ngamba tsy izay ny tadiavin'ny mpitantana tsy izay ny tadiavin'ny fanjakana. Anio ny tolona ny FTR na ny fikamban'ny taxi Antananarivo renivohitra tsy anaikatra amin'ny farany ny asan'ny taximoto izay ambaran'izy ireo fa animba ny asany. Hiafara amin'ny fidinana andalambe hoy ireto mpitondra taxi sasany ireto izany raha toa ka manaiky ny sy ny taximoto ny ben'ny tanàna. Ary ny zavatra angatahanay agnamany dia ny sy ny brigade spéciale mihitsy manendrika ny taximoto fa tsy atao le hoe indray mandeha anatin'ny ray volana dia tsy hisy tsony dia vita hitsona ny télé sy ninona fa mba brigade spéciale manendrika ny taximoto isan'andro no tranga mpitatana fa tsy mety ny zavatra ataon'io taximoto io. Nanantanteraka fitsangatsanganana ny FTR androany fotoana ny arahan'izy ireo ihany koa nametraka paikady hanatsarana ny fisina taximoto eto andrenivohitra. Vaovao hafa kosa indray, nisy fiantraikany teo amin'ny fanatanterana ny tetika sapapandrosoana an'ireo fikambanana sy orinasa ny vanim-potoana ny fihibohana teo. Voatery nampitaindavitra mantsy ireo karazana fiofanana sy tetikasa eo amin'ny sehatry ny fandraharana. Tokony iroso any amin'ny tontolo ny fandraharana ny tanora malagasy hoy ny fikambanana iray mampifondrina ireo tanora mpianatra efa mpandrahara izay ho avy ny Madagasikara afaka 10 taona. Saika ny tontolon'ny asa amin'ny ankapobeny no nitondra takaitra nandritrary taoriny ny fihibohana ny taona 2020. Maro ireo orinasa sy mpandrahara no tsy mbola tafiarina hatramin'izao. Isan'ireo nisedra olana ny fikambanan'ny mpianatra mpandrahara tao anatin'izay fotoana izay. Ny Covid-19 aloha zany dia olana daholo ho anay eto amin'ity latabatra ity ngamba fa tsy nisy tena niandratraika betsaka mihitsy. Ny activité nisy zany tena hoe natao mifantana daholo amin'ny ankapobeny fa noho ny crise iny moa zany dia tsy maintsy zany izay nanavao kely karakara hetsika ihany koa zany izay natao en ligne le izy dia fa tsy natao sakana koa le izy voavita ny crise sy confinement rehefa avy eo dia niditra vetrany tanatin'ny fanaovana ny espace entrepreneur zao izay atao minisika eo ihany tsy natao sakana mihitsy ny izy fa mandeha foana ny activité na dia misy anina. Dia ny any an-tsekoly ny tanora dia tokony miroso amin'ny tontolon'ny fandraharana hoy ny fikambanana izay nahatontosa tetikasa maro tao anatin'ny taona maro. Ny tanora hoy ny profesora Rakoto Armino no avy ny Madagasikara. Fomba fijeriny an'ireo zanakay ireo dia hoe afaka 10 taona izy ireo efa lasa mpandrahara matianina dia izy koa ilay zandriny aty 10 taona teoriana ny faniriana dia mba ho lasa organisme patronal ngeza be ohatran'ireny GEM, FIFPAMA, lasa réseau ngeza be anankiray hiantseran'ny tanora fomba fijerinay azy aty ivelany. Ampiona ireo mpandrahara rehetra ity fikambanana ity hijerena ny fandrosoana sy ireo sedran'ny fandraharana eto Madagasikara amin'ny volana Martsa hoenty mankalaza ny 10 taonan'izy ireo ho arahina lanonana lehibe ity hetsika ity. Fa mila fanaraha-maso avy amin'ny ray aman-dreny tanora sy ny ankizy miroso amin'ny fikirakirana ny tambazotra sosialy na ny aterneto amin'ny ankapobeny. Araka ny tatitra avy amin'ny Ekipaty Fransa dia efa misy amin'ireo tanora malagasy no hiara ny fanandevozana ara-nofo ao amin'ny tambazotra. Tanan-dehibe misa 9 no nanaovana fanadihadiana ary tsapa fa tokony isy ny paikady manokana entina miady amin'ny fanararotana ara-nofo miainga avy ao amin'ny tambazotra tserasera mihitatra makany amin'ny fiarahamonina.
misy eo amin'ny endriny maro ny fanararaotana ara-nofo ao amin'ny aterineto araka ny tatrana avoakan'ny ekipaty France farany. Hita eto Madagasikara avokoa ireo trangana herisetra ireo izay tsy araka ny nieverana azy. 2 mahery ireo olona nanaovana fanadihadiana, 530 amin'ireo no ankizy sy tanora, 7 taona hatramin'ny 17 taona, ny ambiny no ray aman-dreny. Araka ny fanadihadiana nataon'ity vondrona iraisam-pirenena ity, mandeha amin'ny ambaratonga ny herisetra ara-nofo, miainga ao amin'ny tambazotra an-tserasera ary mitatra eny amin'ny fiarahamonina. Eo ihany koa ny fampiasan'ny ankizy ny internet any an-tsekoly. Ny ankizy mety manana smartphone dia mety afaka mampiasa an'izany izy dikan'izay tokony atolontra zareo azy ny fampiasa azy. Cybercafé zany anisan'ny toerana andehanan'ny ankizy mi-connect. Dia any amin'ireny nefa mety hoe tsy misy machine izay natokana ho an'ny ankizy. Fa ny ankizy koa ndraindray nefa ny ankamaroany dia afaka miditra any amin'ireny box ireny izy dia izay tsy fantatra hoe mitranga ny anatin'ireny box ireny mijery film pornographique ireny ankizy na manao fionana mivantana amin'ny webcam amina olona tsy fantany ve ny ankizy izay zany avezany tokony misy code de conduite zany izay misy zany atao hoe code de conduite dia cybercafé amidy jeunes zany manany andraikiny ireo ray aman-dreny amin'ny fanaraha-masony zanany na amin'ny fandraisana andraikitra raha sendra fanararaotana ny zanany ao anatin'ny tambazotra. 20 isanjato tamin'ireo nanaovana fanadihadiana nefa no nanambara fa mandray fepetra ka manala ny zanany ao anatin'ny tambazotra avy hatrany. Ny 4 isanjato kosa nefa no tsy riska amin'ny fandraisana fepetra mifanaraka amin'izany. Maro ireo vahaolana aroson'ny ekipaty France entina miady amin'ny firongatry ny fitrandrahana ny ankizy ho amin'ny filana ara-nofo izay ny roborobo ihany koa nandritra ny fihibohana. Tokony misy cadre de protection, cadre légal de protection zany des enfants. Cadre légal zany tokony ho amafisana mba ahafahana miaro ny ankizy tsara sy mba ahafahana tena hoe manasazy andreny olona manao an'ilay violence en ligne, indrindrindrina fa violence sexuelle des enfants en ligne reny. Tanjona tao anatin'ny fanadihadiana nataony anampiana ny ankizy sy ny tanora ary ny ray aman-dreny hisoroka ny mety hitrangan'ireo endrika fitrandrahana efa hita eto amintsika ireo. Fa ifarana rabitso ny hetsika salon du mariage et de la réception izay karakarain'ny Canacet Events etsy amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena ny Mahamasina. Efa maro ary ireo nahita izay notadiaviny tamin'ity androany ity trano efa maro no nanao fihenam-bidy afa-po ihany koa tamin'ny fahatongavany ireo mpitsidika marobe. Efa ela ny andrasana ity salon du mariage et de la réception ity Cartina iroso amin'ny fanambadiana efa atsoaty ny tenany. Tato amin'ity trano eva iray isan'ny nandray anjara tamin'ny salon du mariage et de la réception ety amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ity no nisafidiana ny akanjo mariageny. Mety tsara aminazy zany le izy mo efa le ohatrohatran'izao mihitsy zany ny eritreretiko tamin'le zavatra eritreretiko zany efa kelikely sisa dia atonitra zany le izy Anisana nitona ireo mpitsidika nandritra ity salon du mariage et de la réception ity ny fisian'ireo trano eva maro manao tolotra sy fihenam-bidy amin'ireo entana ho aminy isan'izay ary ireto mpampiranty ireto. Atao amin'ny botikany Madany Psia zany nareo zao atao amin'ny stand numéro 2 sy 3 dia tolotra nay tamin'ity 13e édition ity dia natao izay moa zany tena hoe mitsinjo ho an'le vahoaka maro isan-karazany amin'ny vidiny tena mirary no anaovana ny tolotra ho an'ny robe de mariée zao anay dia efa apaktikany 500 000 ariary dia efa mahazo. Ny agence Rixara Arsan atao amin'ny standanay zao nareo zao dia manana tolotra amin'ny resaka sary saraka tsara izahay amin'ity salon du mariage ity. Ny espace Lapinia dia espace champêtre iny andrano velona ilafiny misy anay. Espace en plein air zany izy arak'izay machampêtre zay araky ny hitanareo amin'ny sary. Ie manao réduction na 10% zany zao zay amin'ny espacenay miaraka amin'ny tête de cortège. Zay zao atao amin'ny beautiful dia ny zavatra hita atao aminay robe de mariée dia robe de fiancé dia misy koa ny robe tsotra ho an'ny olona manatrika
dia amin'ity salon ity zao zay manao tolotra manokana zany hoe raha mividy robe de mariée na robe de fiancé aty aminay zany mandritra an'le salon dia misy remise 20%. Mahasamy hafa anazy amin'ny hafa nenay zao modèle unique daholo. Nahaliana ireo mpitsidika ny hetsika salon du mariage et de la réception tamin'ity andiany fahatelo ambin'ny folo ity. Maro ireo olona manomana ny karakara hetsika toy ny mariage, batemy, ny fitsingerenan'ny taona nahaterahana no tonga maro. Ny tolotra voalomenay anareo dia menu à 3 entrées. Ny 3 entrées io efa miaraka amin'ny gâteau dia efa miaraka amin'ny salle sy ny décoration à 30 000 ariary. Dia raha miditra amin'ilay 7 entrées nareo voyage dia 45 000 ariary. Iza mety mahafapo anareo amin'izay. Les 7 entrées. Hifarina raha-pitso ny hetsika salon du mariage et de la réception andiany fahatelo ambin'ny folo nanentana ny mpikarakara Canal 7 Events ho tonga maro ety amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina. Totosa izay ny andro anankiroa nanatanterahina ny hetsika salon du mariage et de la réception andiany fahatelo ambin'ny folo izay karakarainay Canal 7 Events. Mbola mitoy ihany anefa ny hetsika raha ampitso alahady. Raha ampitso ny faradobokan'izany hetsika izany koa manasanareo izay avy aty amin'ny Canal 7 Events aty amin'ny Palais des Sports Mahamasina no anatanterahina azy io ary misokatra amin'ny 7 maraina ny vavahady. Karazana stand maro no afaka tsidihina ety mahakasika ny tontolon'ny mariage sy ny fety ary ny lanonana koa manasanareo izay ho avy mandritra n'io andro farany izay anatanterahina ny hetsika io. Tsy miova ny vidim-pidirana fa 3,000 ariary monja. Fa mihazakazaka kosa ny fandehanana mamboly hazo amin'ny mahavabo-taona ny fahavaratra ny andro samy manana ny tanjony amin'izany avy ary ny rehetra ankoatra ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana ho an'ny fikambanana na ifanampiany teraka ivakina karatra na ny fiteva manokana ny tondra ireo tanora mpianatry ny université avy any amin'ny faritry ivakina karatra namboly hazo izy ireo no ny fahatsapana fa mila mitsinjo ny ho avy ny aneorina sahady ireo tanora ary atomboka amin'ny alalan'ny famboleka-hazo izany. Ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fanarenana ny ala izay efa miaripaka eto Madagasikara, samy manana ny tanjony amin'ny famboleka-hazo avokoa ny rehetra amin'izao vanim-potoam-pahavaratra izao. Isan'izany ny hoe natao fitsonjovana ny taranaka faramandimby ny famboleka-hazo ka ny tanora ny tena ampirisihana anatanteraka izany. Ny fitazan'ny vakina karatra ny Banc national ny fiteva mantsy dia mitsinjo ny taranaka. Ka eto dia misaotra irapo iratsaina reto mpianatra amin'ny université izay tonga ny dodody amanjaton'ireo ny tonga eo satria rehefa natson'ireo dia tsy mba lasa any amin'ny toerakafa fa namonjy ny toerana fambolena azo tsara amin'izao ka izay ny toerana satria mazava tsara fa rehefa mamboly azo moa izay eny vitany anay tsy fantatra izay na 10 taona na ana dia ho lasa fa reo taranak'ireo ny ioty ny vokatreto izany mitanjona satria Madagasikara maitso no ataontsika dia izy ity tsy hoe zao dia vita fa anjaran'ny fiteva zany mikolokolo ny zavatra vita eto. Ny safidy manokana ny tondra ireo tanora avy any amin'ny faritra vakina karatra izay miparitaka manerana ny faritra hamboly hazo araka izany ny fiteva na ny fikambanana ifanampiany teraka vakina karatra tamin'ity taona ity. Anjaton'izy ireo no tonga nanatanteraka izany androany izay taratra sahady ny fahavononan'izy ireo hiatrika ny ho avy ny any aoriana. Ny voalohany teny ngamba dia mankasitraka be da be indrindrindrindra ny ray aman-dreny indrindra reto zandry ao amin'ny ajova reto izay tonga tokoa manatrika izao famboleka-hazo izay karakarain'ny fiteva zao. Ny antony tokoa dia hoe maninona no tanora ny betsaka tonga eto satria izy ireo no andeha andraikitra ny fijerena sy fanaraha-maso andreo zavatra izay ambolena androany ireo. Sitraka indrindra tokoa satria
hita sahady ary tsapa zay fampibobona ny fikambanana fiteva zay izay nivohitra indrindra ao anatiny hoe fikambanana ifanampiana teraka vakinankaratra dia nifaniriana dia hoe hifanampy tokoa tanora ireo tsy atao fambolekazo ihany fa amin'ny zavatra rehetra amin'ny alalan'ny maha-présidente ny vakinankaratra na avy any Toamasina dia tonga zay nandray anjara mavitrika amin'izao fambolekazo ataon'ny firenena izao. Efa ho fandimina izao ity fikambanana fiteva ity no nanatanteraka fambolekazo tahaka izao izay nataon'izy ireo anisan'ny fotoana iray hanamafisana ny fifandraisan'ny mpikambana tsy ho rava ihany koa izany. Fafeno 20 taona omaly zoma fa 9 ny volana febroary ny Kristianina tanora Ambatovonaky mpitory ny filazantsara amin'ny alalan'ny hira izay manana anjara toerana lehibe eo amin'ny sehatry ny fampiroboroboana ny fitoriana ny asan'Andriamanitra. Araka izany taonany izany ary dia isan'ireo korala tranainy indrindra eto Madagasikara ity kate Ambatovonaky ity efa marobe ihany koa ireo fitoriana vita tao anatiny izay fotoana 20 taona izay hoarahantsika miaraka amin'ny Aina Rabarso sy Dolphe Rakotiny Aina ny andindiny izay. 20 febroary 1,700 ka hatramin'ny omaly 20 febroary 1,20 feno 20 taona katroka ny Kristianina tanora Ambatovonaky. Antoko-pihira mitory ny filazantsara nisan'ny tranainy indrindra raha eto Madagasikara. Efa marobe araka izany ireo asa fitoriana vita nandritra izay taona maro izay entina piroboroboana ny asan'Andriamanitra. Faly misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha no izany fahatratrarana izany 20 taona izany. Tsy izay izao no atao hoe 20 taona fa ny asan'Andriamanitra lehibe sy mahagaga izay nataony tamin'ity katy Ambatovonaky ity ka dia isaorana ibedabe Andriamanitra amin'izao fahatratrarana ny faha 20 taona izao. Amin'ny maha Kristiana tanora dia ny fampielezana ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira no tena anjara asany eo amin'ny sehatry ny finoana. Tsy ny kely sotroka tamin'ny fanatanterana izany ny katy Ambatovonaky, isan'izany ny fandehanana manao tafika masina, asa fitoriana mampahafantatra ny fisian'Andriamanitra any amin'ireny tany lavitra andriana ireny. Ny anjara asan'ny katy Ambatovonaky dia mitory teny ankira amin'ny alalan'ny hira. Ao anatin'izany ny fanaovana tafika masina. Izay moa no antom-pisiny amin'ny antoko-pihira azy choral dia manao ny fitoriana ny filazantsara, mampiely ny filazantsara eran'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny hira. Ka eto izay dia miteny sy manasa ireo havana izay tsy nanatrika ity fotoana ity fa ny katy Ambatovonaky dia vonona amin'ny atao hoe concert à domicile. Izany hoe raha tianao ny anasan'ny katy Ambatovonaky any an-tranonao any dia afaka manatanteraka izany ny katy Ambatovonaky. Ho voninahitran'Andriamanitra irery ihany. Zava-dehibe ho an'ny mpikambana ao amin'ny katy Ambatovonaky ny fahatratrarana ity faha 20 taona ity. Nisy ny fankalazana an'Andriamanitra noho izany vanim-potoana lehibe izany omaly izay natrehan'ireo Kristianina tanora mainty milaly rehetra tsy hankanavaka teo anivon'ity katy Ambatovonaky ity. Nanatrika izany ihany koa ireo mpitondra fiangonana eo anivon'ny fiangonana Loterana Malagasy na ny FLM. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray niverina indray ary ny ezika fanoherana ny demokrasia ao Algeria ao rehefa nanginana nandritra ny herintaona. Toa vao maika aza mafana fono ny teo aloha ireo mpanao fihetsiketsehana rehefa avy nihiboka noho ny valanaretina Covid-19. Hirak saison 2. Herintaona izao no tsy nahitana etsim-panoherana ny fanjakana intsony tao Algeria. Omaly indray, toy ny taitra tamin'ny torimasony ny vahoaka. Anarivon'ireo olona tonga nanohy ny hetsika fanoherana ny fanjakana tao an-drenivohitra Algeria. Tanjon'izy ireo amin'izany, ny hamelony indray ny lelafiny Irak, izay nanohitra ny filoha 5 teo aloha, Abdelaziz Bouteflika, ka izao mivadika ho tolona goavana hanohitra ny fitondrana Algeriana izao. Marina fa tapaka tamin'ny 13 Martsa 2020 ity hetsika ity, noho ny fisian'ny Covid-19 tany an-toerana. Amin'izao, dia fifaliana ho andreo mpikambana indray ny manohy ny fanoherana ny fanjakana. No marian'ny sasany tamin'izy ireo aza, fa toy ny manao zoma mahafinaritra mihitsy izy na natanteraka ny hetsika omaly. Mbola voarara ny famoriam-bahoaka ny an-toerana amin'izao, kanefa tsy nahasakana ny vahoaka hidina an-dalambe velively izany. Nanohitra ity savorivory tao Algeria ity ny mpitandro ny filaminana.
Nanakan'ireo mpanao fihetsiketsehana tsy ho tonga any amin'ny grande poste toerana natokany mpanao fihetsiketsehana anatanterahana fivoriana izy ireo. Noho ny amaroan'ny olona nefa dia tsy maintsy nampiasa bomba mandatsa-dranomasy ireto farany mba handravana ny hetsika aingana. Vers le pays, la plupart ont été relâchés en fin de journée. Amaranantsika ny logité amin'izao alizao ary dia omenanao ny vinavina mety ho toetry ny andro an'ny Rapitso alahady. Any amin'ny tendrony Madagasikara ny mifaritra Diana sy Sava dia hifandimby. Ny rahona sy ny masoandro na izany aiza dia afana ny andro 13 degré Celsius ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra roa ireo ary 7 degré Celsius ny maripana farany ambony hitantsika izany any amin'ny faritra Diana. Faritry Boeny, Melaky, Sofia, Betsiboka ho an'ny faritry Boeny sy Melaky dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny maripana dia andidina ny 13 degré Celsius ao Melaky, 15 degré Celsius ao Boeny ary tafiakatra raiky amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Boeny ao. Ho an'ny Sofia sy Betsiboka dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ary hilatsaka ny orana any amin'ireo faritra roa ireo ny maripana farany ambany 15 degré Celsius ao Betsiboka ao 20 degré Celsius kosa ao Sofia ary tafiakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony ho an'ireo faritra roa tonta ireo. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro izay no mandravitra ny toetry ny andro ao Analanjorofo, Laotra Mangoro ary Atsinananao 20 degré Celsius ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra telo ireo ary ny ahitantsika maripana farany ambony indrindra dia ao Analanjorofo 20 degré Celsius raha toka raiky amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony any Atsinanana. Ho an'ny eto Afovoantany ho an'ny faritry Bongolava sy Itasy dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ahitantsika ny maripana farany ambany ny Itasy 20 degré Celsius ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Bongolava, 15 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony ao Itasy raha toka 20 degré Celsius ny maripana farany ambany any Bongolava. Ho an'ny faritry Analamanga sy Vakinakaratra dia isy ny tandry fondrahoana ny maripana ihany koa dia nahitana fienany 17 degré Celsius ny maripana farany ambany Analamanga, 19 degré Celsius ny maripana farany ambany Vakinakaratra ny maripana farany ambony. Ho an'ny Analamanga dia 20 degré Celsius ary 17 degré Celsius ho an'ny Vakinakaratra. Moromania mahatsatra ambony Orombe Vatovafito Vonany Atsimo Atsinanana hifandimby ny rahona sy ny masoandro izay no mandravitra ny toetry ny andro any amin'ireo faritra 5 ireo ho isy ihany ny tandrifondrahona ao Mahatsatra ambony. Ny maripana farany ambany any amin'ireo faritra 5 ireo ahitantsika izany any amin'ny faritry Moromania Mahatsatra ambony ary Orombe izay 20 degré Celsius ho an'ny Orombe, 17 degré Celsius Mahatsatra ambony ary 20 degré Celsius ny maripana farany ambany any Moromania any. Ny maripana farany ambony kosa indray any amin'ireo faritra 5 ireo dia ahitantsika izany any Moromania 30 degré Celsius, Mahatsatra ambony 20 degré Celsius ary 20 degré Celsius Orombe, Vatovafito Vonany 30 degré Celsius ary Atsimo Atsinanana raiky amin'ny 30 degré Celsius. Amaranantsika azy ny ao Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Menabe sy Atsimo Andrefanany. Izy kosa ny orana tandrifondrahoana any Androy sy Anosy. Maripana farany ambany any Menabe sy Atsimo Andrefana mandina ny 4 ka hatramin'ny 13 degré Celsius ary ny maripana farany ambony dia 30 degré Celsius avy. Ho an'ny Androy sy Anosy kosa indray dia 13 degré Celsius ka hatramin'ny 15 degré Celsius ny maripana ho an'ireo faritra roa ireo ary raiky amin'ny 30 degré Celsius avy ny maripana farany ambony. Dia izay ankoary no manakatona ny logité topoklassy topoko vavy tamin'izao sabotsy izao ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany natao amin'ny page Facebook ny logité izany natao amin'ny fahita lavitra Dreaming dia mame fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, pro performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement.